Marireo sehatra sazay ny sedra olana nandritra ny vanimpotoana ny fiobohana noho ny fisiny valana retina COVID-19 anisan'izany ireo mpitsoka mozika tsy maintsy miezaka mitady vola tamin'ny fomba rehetra nefa ka misy ny tamin'ny fomba hafakely nitakarohan'ireo manatalenta ireo izany vola izany mahavariana ny sasany tamin'izy ireny ary avy hatrany ny fanadihadiana hoentiny ny vola ravoavy sy tsiry rakotoarson. Anisany asa nitondra takaitra noho ny COVID-19 ny mpitsoka mozika tsisy ny famadiana tamin'ny taona 2020 ity noho ny fepetra noraisin'ny fanjakana entina hisoroana ny fifaritahany valana retina COVID-19 tsy maintsy mitady vola nefa mandohany io betsaka amin'ireo mpitsoka mozika no safidy ny mitsoka mozika eny an-dalambe anisan'ireny nitarika Mangakely Junior izay avy eny Ambotrimanjaka izay ivondronana tanora 50 ka hatramin'ny 50 taona. Tsy maintsy miezaka izany tsy maintsy manao an'izao an'ny fidiatavam-bola. Dia aiza avy ny toerana andehananareo dia manao hoany izay mampomba azonareo vola ihany ve ilay ohatr'izao? Azahoana i vola. Eny Analakely eny tonga an-tanina reninaretsany. Dia milala manomboka fikatra ny firy dia manao hoana misy répétition ve milohan'ilay ohatr'izao? Misy répétition fa any amin'ny famadihany any vao misy répétition. Mahavelona ve ny fanaovana mozika an-dalambe? Da iny asanay moko. Ianareo zao mety mahazo tsy misy anandro amin'ity ihany indraindray aho mahazo rahetsy. Rahetsy isan'isany sa? Rahetsy koa ny andeha azonay folontsamma izany. Dia izay partagema raha ihany lavy. Nareo moa zany mbola mpitovy daholo tsisy manambady ava zany azaa? Misy manambady za zao fa manambady. Ny volana jolay hatramin'ny oktobra ny tena isiny ny famadihany ary tena mampandeha ny asan'ny mpitsoka mozika ary loatra ny 20 lanona famadihana afanay nitarika Mangakely amin'izany saingy tsisy izany tamin'ny taona 2020.